Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Monto plus tiamiantsika malagasy. Ankafizo ny Monto plus miaraka amin'ny Logité. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, manolotra anao ny Logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Luxor, le plaisir du confort. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa indray atao anatin'izao Logité izao asaina renao anaraka ireo vaovao izay nomanina eo anao tamin'ity androany ity. Anomboantsika ny vaovao avy hatrany ary ny fivoarana isan'ireo olona izay voan'ny Covid-19 tamin'ity androany ity na ny fivoarany isa mazava ho azy. Fantatrary fa olona roa indray no lavy ny tsy mikaretina Covid-19 tamin'ity androany ity raha araka ny tatitra ofisialy voaray tafiakatra 12 araka izany ireo olona lavy ny tsy mikaretina hatramin'ny sininy coronavirus teto Madagasikara. Ankoatra izay dia tafiakatra 9 ireo tranga vaovao olona fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina ka dia 9 amin'ireo dia avy eto Antananarivo raha toa kosa mbola misy mahery ny 210 ireo manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Mitontaly 12 nisan'ireo fahafatesana vokatry ny tsy mikaretina Covid-19 namony ainy roa no nampahafantarina androany ny iray amin'ireo dia karana teratany indiana mpandraraha fantadaza eto andrenivohitra. Misy 7 kosa ireo tranga vaovao. Avy eto Antananarivo avokoa ny 7 amin'ireo, ny iray kosa avy any Vohipeno, any amin'ny faritra Vadivavy Fitovonany. Fitiliana 7 sy 300 sy 2 sy 2 alina treto no vita na ahafahana nahazo ny antotanisa 3 sy 300 sy 2 manondry ny isan'ireo voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina. Satria ny ampirombin'ny 10 izany ho an'ny androany. 7 sy 200 ireo mbola manaraka fitsaboana ka ny 20 amin'ireo des formes graves na ireo izay mampiseho fahasarotana eo amin'ny soritraretina. Ny aila deuxième no mandray fitiliana betsaka indrindra izany hoe 7 sy 200 amin'ireo fitiliana 20 sy 700 vita tato anatin'ny 4 ora. Fa voamarina ho isan'ireo voan'ny coronavirus ny profesora Mamy Lalatina no mafisiny izany tamin'ny alalan'ny fijoroan'ny vavolombelona nataony tao amin'ny tambazotra pejy Facebook efa manaraka fitsaboana i profesora Mamy Lalatina amin'izao fotoana izao raha araka ny vaovao hatrany. Izy moa dia mpitsabo mpandidy ao amin'ny hôpitaly HGRA ankoatra ny maha-ministry ny fahasalamana azy teo aloha araka ity vaovao izay entiny Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniana amintsika ity. Isan'ireo marary mitondra ny tsy mikaretina Covid-19 ny profesora Mamy Lalatina Andriamanarivo, mpitsabo manam-pahaizana manokana amin'ny fandidiana ny ankizy ao amin'ny HGRA no sady minisitry ny fahasalamana taloha ihany koa. Namafisiny tamin'ny fijoroana vavolombelona nataony teo anivon'ny tambazotra an-tserasera fa tao anatin'ny fanatanterahana ny asa no nahazoan'ny profesora Mamy Lalatina ny tsy mikaretina coronavirus. Mpitsabo maromaro ankoatra azy ihany koa no efa voamarina ho pozitif taorian'ny fitiliana atao azy ireo. Sokajina ho porteur sain na ireo marary tsy mampiseho soritraretina izy saingy efa manaraka fitsaboana kosa raha ny fanazavana hatrany. Tsy mbola naharay an-tsoratra ny taratasy milaza ny valin'ny fitiliana ny profesora Mamy Lalatina hatreto saingy nanamafy ny tokony hitandremany tsirairay avy indrindra fa ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny firongatry ny valina aretina Covid-19 izay miha mahery vaika na dia azo tsaboana azy.
Vaovao mahakasika izay coronavirus izay hatrany tsy maraka intsony ny hôpitaly izay andrasana ireo olona marary ny Covid-19 eto Antananarivo. Feno ny hôpitaly Etsibe Felatanana mivoaka eny amin'ny lavarangany hôpitaly ny ankabeazany ireo marary mitohy hatrany anefa ny fampandehanan-draharaha eny amin'ny hôpitaly Be Felatanana sy Agiera araka ny fanazavana izay voaray tamin'ity androany ity. Tsy marina ary ny filazana fa mihidy ny sampandraharaha sasany ao amin'ireo hôpitaly roa ireo. Araka ny fanazavana voaray teny an-toerana dia feno ny toerana andraisana ireo marary ny Covid-19 eto Be Felatanana. Efitrano 100 mahery eo no manana andraisana ireo marary, tsy ampy ny toerana nefa tsy mbola voafeny aretina. Mitombo isan'andro ireo voan'ny Covid-19 eto Antananarivo, tsy mbola misy hatramin'izao fotoana izao ny fijerevana izany. Nanamafy kosa etsakila ny tompon'andraikitra fa misokatra avokoa ireo sampandraharaha rehetra na ao amin'ny hôpitaly Be Felatanana na ao amin'ny Agiera. Ity farany izay ambara ho nanidy ny toeram-pandidiana sy ny ao amin'ny sampana vonjitaitra tao anatiny andro maromaro. Nanday izay ny tompon'andraikitra tao an-toerana ary nilaza fa mitohitony isan'andro ny asa ao amin'ny Agiera. Misokatra izao ohatra ny fandraisana marary ao amin'ny sampana vonjitaitra eto amin'ny Agiera. Misy kosa nefa ny lamina ho an'ireo rehetra tonga ato an-toerana hisorohana ny mety hiparitahan'ny ny Covid-19. Ny hôpitaly Lavangy dia mahafantatra izany fa hoe essentiellement chirurgical izany toerana fandidiana, kanefa koa misy ny fandraisana nomamiadana, misy koa ireo famelomanaina maro samihafa, ary misy ny fanarena ara-bata rééducation fonctionnelle, misy ny aretin'ny rà, izany hoe ny service rehetra eto amin'ny hôpitaly Lavangy Andrenavalona dia mandray marary avokoa, ary miasa zany 7 andro 420 ora. Tsy misy mihitsy ny famangina na anankiray ary tsy zay zany anisany tokony lazaina zany hoe efa lazaina hoe tsy misy ny famangina satria ny olona misisika any ho avy sy ho avy tsy misy aloha ny famangina. Raha ny olona mandeha makaty dia olona ray ihany manaraka azy ary rehefa avy eo ny olona misolo zany ny olona manolo dia mifandimby dia anankiray mifandimby. Ezahana zany arak'izay azo atao mba tsy hisy olona be dia be mandeha mitaty satria arakaraka mabetsaka ny olona no ahatonga ny manafaingana ny fiparitahan'ny aretina. Manoto ivakany etsakila ny fitaraina ataon'ny mpiasan'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpianatra ho mpitsabo manoana ny tsy fahampiany ny fitaovana hiatrehana ny aretina. Araka ny fanazavana voaray dia tsy ampy ny fitaovana eo amin'ny hôpitaly, anefa anisan'ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena ny anampy ireo mpitsabo sy mpianatra ho mpitsabo manoloana izao Covid-19 izao. Mitombo isatrany kosa ireo mpiasan'ny fahasalamana fantatra vavoan'ny Covid-19. Fa anisan'ireo mifandray mivantana amin'ireo marary ny Covid-19 ireo mpiasan'ny fahasalamana, ivoaka amin'ny fahanginana ary ny fianakaviam-ben'ny mpiasan'ny fahasalamana. Raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny ministera mpia azy ireo hatramin'ny farany ity herinandro ity nisongadiny io nandritra ny fivoriana omaly tolakandro izay niarahan'ireo mpiasan'ny fahasalamana ireo. Fantatra kosa fa hivaly amin'ny ampahany fangatahan'ny mpitsabo interne ka dia nanapa-kevitra ary niverina amin'ny asany saingy mbola service minimum ihany no atolotra izy ireo manomboka rahampitso. Tombanana ho zato mahery ny mpiasan'ny fahasalamana efa voan'ny coronavirus izao ny filohan'ny Paramed. Andanin'izay raha ny toeram-pandraisana ireo marary ny valanaretina efa hipoka avokoa ny eto Antananarivo. Ohatra noraisin'ny tao Be Felatanana, efa feno ireo fandriana 10 andraisana ny marary ny coronavirus, any ka lasa nakisaka ny amin'ny sampandraharaha-pitsaboana hafa. Zava-doza satria ny mpitsabo indray no amindra amin'ireo marary hafa ireo izay hitantsika fa ny akamaroan'ny olona maty ny coronavirus teto dia olona manana aretina hafa daholo, aretina mitaiza. Ka raha ireo olona efa marefo marary eo no mifindran'ny coronavirus dia hiakatra tampoka anisan'ny maty. Omaly tolakandro nisy ny fivoriana niarahan'ny fianakaviam-ben'ny mpiasan'ny fahasalamana. Nivoatra tamin'izany fa mitovy ny fitakiana satria miompana amin'ny fepetra fototra toy ny fiofanana, ny epi, ny prime de risque ary indrindra ny tokony anatevenana ny isan'ireo mpiasan'ny fahasalamana izay tokony hiakatra avy telo eny. Ny zava-misy nefa manao asan-tsitrapo ny atsasaky ny mpiasan'ny fahasalamana eto Madagasikara. Raha mandeha ao Be Felatanana ianareo dia ny zavatra misy ao amina service anankiray itsaboana marary dia raha paramedy fotsiny resahako dia hoe titulaire anankiray fa bénévole 10 manampy isa azy ao. Zany hoe raha ireo bénévole ao Be Felatanana ireo fotsiny no miteny hoe zay tsy hanao tsony dia mikatony io hôpitaly io.
fa ny zavatra mampalahelo dia mitantana indray no miteny hoe rehefa mialonareo a dia soloanay fotsiny dia vita ny raharaha ka mampalahelo raha ohatra hoe nefa ny olona manolo tena anampindray a no karazany anaovana chantage ohatran'izany zavatra zany. Milaza hoe fanampandren'ny ministera PIA ny fianakaviambe ny mpiasan'ny fahasalamana ka raha tsy misy ny fandraisana azy ireo hatramin'ny farany ity herinandro ity dia hanao fanambarana iraisana maneho fa hivoaka amin'ny fahangina ny fianakaviambe ny mpiasan'ny fahasalamana rehefa tsy nitsatra nanome vahaolana sy nitady fiara-miasa tao anatin'izay 3 volana izay. Raha toka tsy misy ihany ny fijerenana vahaolana atao hoe azo tsapahitanana ao anatin'izay famenona ny fepetra fototra izay ao aorian'ny fanambarana dia azo antoka fa iroso ao anatina atao hoe fitokonana voarindra ny mpiasan'ny fahasalamana zany hoe misy rindran-damina ao apetraka ao fa izahay kosa dia ampisi ao fa tsy hamony tena manoloana n'izao ady mavesatra amin'ny coronavirus izao. Na izany azy manomboka rahampiso hanao service minimum ireo mpitsabo mpianatra saingy namafizin'izy ireo fa mbola mitoehatrany ny hetsika. Ny anton'izay efa nisy ny fifampiresahana tamin'ny ministera nampahafantarina tamin'izany fa ahazo anjara arotava ny mpitsabo interna amin'ireo masika enina ho aparitaka any amin'ny CHU sy ny toeram-pitsaboana fototra. Tsy mbola nahazo ny mpitsabo mpianatra valy teny kosa nefa raha ho azon'izy ireo ihany ny prime de risque na tsia. Nouvelle manifestation des personnels. Nanao hetsika indray ny mpiasan'ny fahasalamana frantsay ny talata teo nangataka fampitaovana misimisy kokoa izy ireo natsikafin'ny krizy ara-pahasalamana ny tsy fahatombanana sy ny tsy fahampian'ny fitaovan'ireo mpitsabo izay nangataka fijerena akaiky kokoa ny momba azy ireo. Eo ireo mpitsabo fa eo koa ireo mpiasa tsotra, mpiasa birao, ireo ivotoerana misahana be antitra efa mambola an'izao no nipetrahan'ny adievitra ary raha niaraka tamin'ireo olona nanohana anay izahay 2 volana lasa zay dia to lasa miverina hatrany amboloana indray izao hoy Philippe Martinez tarika ny CGT. Fin mai, le gouvernement a lancé le Ségur. Efa nandroso ny Ségur de la santé ny gouvernement tamin'ny farany volana May teo. Vola 4,3 miliara euro no natokan'ny gouvernement saingy tsy ampy ny fanampiana hoy ireo syndicat sy vondron'ny hôpitaly mikatso ny fifanarahana. Celle qui est difficile à comprendre pour la population, je pense. Tsy misy zavatra tapaka hatramin'izao hoy Stéphane Dogerme avy amin'ny collectif interhôpitaux sarotra amin'ny vahoaka ny hahazo hoe vola amina miliara no naroson'ny gouvernement tanatsarana ny karamampiasa saingy ho tsinjaray na amin'ny hôpitaly tsy miankiny vola io. Nangatahanay anefa dia vola mba ampitoviana amin'ny karamanay amin'ireo mpiasam-panjakana any amin'ireo firenenkafa dia izao hita fa mitsokan-daharana makany amin'ny hôpitaly tsy miankina izao avokoa ny mpiasam-panjakana eo anivon'ny fahasalamana. Tsinjovana misimisy kokoa manoloana ny krizy ara-pahasalamana izay mbola mitohy any amin'ny hôpitaly. Nous ne sommes pas des héros, nous sommes juste. Tsy izahay akory no hoe navita inona fa olombelona fotsiny ihany hoy ity mpitsabo mpanampy ity. Natahotra izahay saingy nanao ny asana ihany koa. Nandao ny fianakaviana mba hamonjena ain'olona. Narary ny Covid koa izahay maro ireo mpiara-miasa izay narary ka mba mangataka fampitaovana izay ilaina ary tsy maintsy ho ilaina foana mantsy zany. Fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny centre médical Covid-19 eny amin'ny village voage Andotapenaka izay natokana anatanterahana fitiliana faobe ho an'ireo manahy ho voan'ny coronavirus. Araka izany dia eny an-toerana ihany koa no andraisana antanana izay olona vonona hiatrika ny essai clinique izany hoe anaovana andrana sy arahamaso amin'ny fampiasana ny artésunate sy vitamine C hoentina miady amin'ny tsy mikaretina Covid-19. Arahana ny vaovao mahakasika izay. Ny sakafo zany dia mizara anankitelo ezabe. Ny voalohany dia ile antsoina hoe ny préclinique. Ato zany miditra ireo olona éligible amin'ilay essai clinique. Fa rehefa tonga ao izy dia mbola miandry ny analyse biologique. Izay vao afaka miditra amin'ilay essai clinique raha mahafeno ny critère biologique sy clinique. Dia eo amin'ny 12 heures 24 heures izy no mijanona ato. Dia ny salle tsirairay mba hiarovana amin'ilay mpiasa ato dia misy ny antsoina hoe tente d'habillage ampidirana an'ilay protection rehetrarehetra. Dia misy ny antsoina hoe
dia miditra ao amin'ilay salle izy dia misy natsoina hoe tente de déshabillage manala an'ilay epi mba hiarovana an'ireo mpiasa amin'ny fahasalamana rehetrarehetra tompoko. Mizara roa eto ny lehilahy sy ny vehivavy ary samy manana efitrano kely isan'olona. Ahitana fandriana, fitoeran'entana hatramin'ny fanariam-pako. Misy toeram-pidiovana sy fivoahana ihany koa ary tsy mivoaka ilay marary fa hanaterana sakafo. Misaraka ihany koa ny toeram-pitsaboana andraisana tanana ny lehilahy sy ny vehivavy. Efa vonona ny respirateur ho an'izay marary manana fahasarotana. 7 andro ny fe-potoana hijanonany marary ato. Aorian'izay mifindra ato amin'ity efitra ity ka raha maso mandritra ny rotokom-bolana farafahelany. Amafisin'ny tompona andraikitra fahajaina tanteraka ny zony marary. Natao ampiala voly ireo marary raisina tanana tokoa sy ireto kilalaon-tsaina samihafa ireto, ny fahita lavitra ary ny interneto. Misy toerana manokana isoloana ireo mpitsabo epi sy diovany. Ato amin'ity efitrano ity kosa no ifampiresahana ireo siantifika. Misy ny fiara-miasa amin'ny anjerimanontolo ao Maurice, any États-Unis ary any Thaïlande. Fa ny miara-miasa amintsika dia ny professeur Donjay, izay professeur président l'université ao Nosy Maurice Picarka, miara-miasa amintsika. Ao ny docteur Nathan Boudir, izay dokotera any Arizona. Dia zay no misy fifandraisana navitra ny fotoana maro miaraka tamintsika malagasy, miaraka tamin'ny professeur ny docteur Nathan no hoe inona marina ny fomba fitrangany sy ny fomba fivoarana ny fivalan'aretina coronavirus ity ao anatin'ny vatan'olombelona. Dia zay natsapa fa ny protocole zay ho apetratsika eto dia raha masitrana cancer azo avy amin'ny vokatra, azo avy amin'ny artémisia zay navadika hotsindrona tsy tsika nanao azy fa vokatra sy fanafody efa misy izy io fa ny fomba fampiasana anazy, ny fomba fanambarana an'ireo fanafody no ahafahantsika anamarika afaka fotoana fohy ny fahombiazana zany essai clinique zay atao. Mandalo sivana ny olona rehefa tonga eto ka izay hita fa mitondra ny tsimikaretina ary misy soritra-retina dia entina ao amin'ny centre médical Covid-19. Azavaina amin'ny marary ny fanafody sy ny fomba fitsaboana azy ka ireo manaiky an-tsitrapo ihany no hanaovana ny essai clinique na ny fitsaboana anaraha-maso ny fiasan'ny fanafody. Ampiasaina manokana amin'izany ny artezonate fampiasa amin'ny tazomoka miampy vitamine C ka jerena raha mandaitra amin'ny coronavirus. Ny tombony olona mateto zany dia voara-maso izy, zany hoe miditra eto zany dia jerena daholo ny tsy hoe parametre biolojika rehetrarehetra tsy klinika rehetrarehetra dia jerena hoe isaky ninona ahoana ny fivoaran'ilay aretina ao anatiny ao sy fivoaran'ilay toe-tenan'olombelona manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Nahazo ny fankatoavan'ilay antsoina hoe comité d'éthique de recherche biologique malagasy ilay izy zany hoe efa dinihan'ireo manam-pahaizana sy mijery momba ny toetrany marary ao dia izay no zavatra ho atao eto. Zany hoe ara-statistika zany hoe raha atao fanafody io dia ahoana ny fahombiazana amin'ny Covid-19. Filaharam-be toy izao no hita tetỳ amin'ny village Foarandota-penaka Androany. Misy amin'izy ireo no efa teto nanomboka tamin'ny 9 sasany maraina. Nanao fitiliana tamin'ny voalohany dia afaka 9-10 andro vao mivaly ny fitiliana. Dia efa nipoka aloha zany tao anatin'izay satria cas contact ilay anahy. Dia tapitra ny ray volana dia miverina amin'izay hoe hanao fitiliana dia hoe zay aty tsy manao izy ny ao amin'ny be felan-tanana fa rehefa salama ianao dia mandehana fotsiny mivoaka. Dia rehefa nahenao an'ity zany dia nandeha aty indray hoe hanao fitiliana fandroa satria tsy mandry mihitsy ny saina hoe ianao pozitiva dia endana mivoaka fotsiny amin'izao avy nefa tsisy fanaraha-maso mihitsy na ray arana. Dia zay zany mahatonga ana nandeha aty. Betsaka zany fanolona volo. Dia aloka zany mba hoe mijery ny tenako alongany mba hoe misy hoe zatsy misy. Zay mahatonga anao fitiliana zany. Mahery ny 9 eo ny fandriana natokana andraisana ny olona vonona anaovana essai clinique. Ankoatriny hoe masitrana na tsy ilay fanafody, isan'ny jerena ihany koa ny fiatrekan'izany amin'ny vatan'ny olona hoy ny fanazavan'ny mpisabo.
Isy avy eo ny fikirakirana antotam-baovao amin'ny alalan'ny statistika ary aorian'izay vao fantatra hoe nanahoana ny fiasan'ilay fanafody. Fa ankoatran'ny ady amin'ny coronavirus dia ady mbola miandry ny Madagasikara ihany koa ny ady amin'ny tazomoka. Tao anatin'ny iray volana monja dia miisa 2.30 ireo olona namony ainy tao amin'ny distrikany Befotaka faritra Atsimo Atsinanana. Tonga tany an-toerana ny maly ny ekipan'ny ministeran'ny fahasalamana ary dia nanamarina fa vokatry ny tazomoka ny fahafatesana 13 tao anatin'izany. Toerana mitoka-monina ary sarodalana ny any Befotaka raha araka ny fanazavana. Ny aiky ny tsy fahampiny ny fanafody eto miatrika izay tazomoka izay moa ny ministera. Trangam-pahafatesana hafahafa 2.30 no voarainy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka teo anelanelany 4 Mey hatramin'ny 13 Jiona, izany hoe tao anatin'indray volana monja. Tao amin'ny distrikany Befotaka any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana no naharainaisana ny fanairana ary voakasika manokana amin'izany ny komina Rantsara. Fantatra dahory ny fanadiadiana natao fa tazomoka nitarika ny fahafatesan'ny olona 13 tao anatin'izany. Andrasana kosa ny fanadiadiana ho an'ireo antony afaty ny ambiny izay isany nahitana sorotsaretina fivalanana ary ankizy ny ankamaroany. Ny aiky ny tsy fahatombana ny fanafody sy ny fitaovana hitsaboana ny tazomoka any an-toerana androany ny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Fantatra ny tsy fahampian'ny fanafody tany an-toerana dia tamin'ny herinandro efa nandefa fanafody tany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tao anatin'izay ny fitiliana ny tazomoka sy ny fitsaboana ny tazomoka. Ny zavatra fantatra ihany koa tamin'ireo zaza izay maty tao anatin'ireo 2.30 ireo dia nisy areti-pivalanana. Dia mazava ho azy fa nalefa tany ihany koa ny fanafody natao hitsaboana ny fivalanana. Ny zavatra iray tsy azo adonoina dia toerana mitoka-monina ary sarodalana le toerana hitrangan'le valanaretina amin'izao. Tamin'ny faha 5 volana Mey no niala teto ny ekipa avy amin'ny centrale hanampy an'ireo le mpitsabo any an-toerana. Mba azontsika tsaina ve hoe raha miala eto izy ny 15 Jiona azafady maraina dia omaly amiray izy vao tonga any amin'ilay toerana. Dia izay zany mino fa ao anatin'ny 2 andro manaraka dia mety azo fanampim-bana zavantsika afantarana misimisy kokoa hoe inona marina moa zany nitranga-javatra amin'izay hoany. Mahery ny 20 sy 900 ireo maty ny tazomoka raha ny antotanisa manerana ny nosy navoakan'ny ministeran'ny fahasalamana ny fiandohan'ny volana Jiona lasa teo ho an'ity taona 20 sy 2000 ity. Ny vaivay izany tato anatin'ny 2 volana arivo mafy ny any amin'ny faritra ilany atsimon'ny nosy. Ankoatra ny fitondrana fanafody any Befotaka dia nampanarahana fitaovana fanaovana fitiliana ihany koa ireo mpiasan'ny fahasalamana efa nalefa nanamafy ny fidinana ifotony any an-toerana. Ny voankazo ny didim-pitsarana mahakasika ny raharaha CVO tany Tomasina sazy miantona 3 volana no sazy ho an'ireo olona 2.20 voapanga tamin'ity fandikan-dalàna ity. Misy ihany koa ny fandoavana onitra izay mandidina ny 2 tapitrisa ariary tsy aivina fa dia nosamborina noho ny famarotana tambavy Covid organique sasandoka tany Tomasina moa ireo mpivarotra ireo. Nanao fanambarana androany ny voifiraisana na ny vovonana iombonany firaisamom-pirenena eto Madagasikara izay nilaza fa dia taraiky loatra ny fiaraha-midinika amin'ireo mpandraharaha isajokajiny tokony ny tany ambolohany ho izy ireo dia efa nojerena ireo fomba nanamaivanana ny fiatraikan'ny fihibohana ary novolavolain'ny paikady hiatrehana ny fanarenana ny toe-karena sy ny ara-tsosialy aorian'ny coronavirus. Nokian'ny voifiraisana ihany koa fa antony tsy mahavoafy ny fiparitahan'ny Covid-19 ny goragora teraky ny kolikoly eny amin'ireny saradalana rehetra sakan-dalana rehetra ireny omaly dia namoaka fanambarana mampafantatra ny fomba fijerin'izy ireo ary ny raharam-pirenena ankehitriny ny voifiraisana arindao arahana tao anatin'ity fanadiadiana entiny miarosorojo ravaka sy Dolfa Rakotiniaina ity. Tsy voafeny fiparitahan'ny aretina noho ny goragora teraky ny kolikoly. Anisan'izany eny amin'ireny sakan-dalana ataon'ny mpitandro ny filaminana ireny hoy ny voifiraisana na vovonana iombona ny firaisamonim-pirenena eto Madagasikara. Ohatra nomeny ato anatin'ity fanambarana ity fa maro ireo mpivahiny tonga avy aty Antananarivo any Mahajanga. Tahak'izay ihany koa ny fivezivezena Antananarivo Antsiranana. Misy hatrany na dia mety ho voafetra ny sarandalana izay mitombo 4 voeny noho ny talohan'ny fihibohana azy.
nokian'ny vohy firaisana fa taraiky loatra ny fiaraha-midinika amin'ireo mpandraraha isan-tsokajiny. Tokony tany am-boalohany dia efa nojerena ireo fomba nanamavanana ny fiantraikan'ny fiboana ary novolavolaina ny paikady hiatrehana ny fanarenana ara-toekarena sy ara-tsosialy aorian'ny coronavirus. Manameloka ny fandravana ny tsena amin'izao vanim-potoana ny amiana ara-pahasalamana izao ihany koa ny vovonana iombonan'ny firaisamonim-pirenena eto Madagasikara. Manararoatra ny toedrara ihany koa ireo mpitsirika ary tsy midina ny vidim-bary amin'ny faritra maro satria ratsy ny vokatra. Any ka mampitombo ny fahasahiranana ny tantsaha sy ny mponina an-tanan-dehibe izay miaina ao anatin'ny fidinan'ny fahefa-mividy satria latsaka katerena ny toe-karena. Sosokevitra rosin'ny vohy firaisana ary ny hoe mila enjanina ny fifehezana ny fitrandrahana sy ny fivoahan'ireo arena sarobidy voajanahary mba hampidi-bola amin'ny kitapo-bolam-panjakana. Eo ihany koa ny hanomezana amin'ny ministeran'ny fahasalamana ny fitarihana ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus mba ahafahana mahazo antoka vokatra tsara kokoa. Noho io ministera io efa manana traikefa amin'ny fiatrehana ny valanaretina tahaka ny pesta na ny kolera na ny tazo mahery. Manoloana ny fiparitahan'ny Covid-19 dia nametraka ny lamina ny eo anivon'ny meteo etsy Ampandrinomby. Voalaza tao anatin'ny fanambaran'izy ireo fa dia miato aloha ny fivezivezena eny an-toerana indrindra ho an'ireo izay paka vaovao isan'andro. Na izany aza dia nilaza ny tompon'andraikitra fa mitohatra ny fanomezam-baovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ny pejy Facebook ny meteo malagasy isaky ny misy ny fiovana. Hatreto dia tsy mbola misy ny vaovao ofisialy nivoaka mahakasika ny tsao izay milaza fa misy piasan'ny meteo ambara ho voan'ny Covid-19 anton'izao fanapahan-kevitra izao. Ho an'ny Tomasina indray isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity satria dia maro ireo mpitatitra taksi borosy no lanja sora-bavety tany an-toerana ny antso sy ny taky ny amahana ny fifamoivoizana. Amin'izy ireo efa tsy misy tranga firintsony ao Tomasina ary any amin'ny faritra Atsinanana ka antony izay fitakiny izay. Mpitatitra Anarivo no nidina an-dalambe androany, misy mpamily, mpanampy-mpamily, mpanera, mpitaona entana, guichetier izay mikambana amina kooperativa maromaro. Matsiaro sahirana izy ireo no ny fikatonan'ny zotra regionaly tao anatin'ny telo volana mahery zao. Nilanja soram-bavety niazo ny lapan'ny faritra izy ireo androany maraina. Mba mangataka zany zay mba sokafo am'izay ny lalana. Fa enay agny ambadimbadika agny hoe efa misy lalana mandeha agny fa tsy enay zay zato tsy teny mihitsy hoe iza zany na hoe iza. Mba velo am'izay zay mba ikarama fa apetrao fogna ny fepetra zay amenare anay karaha ohatrany ataonare isavan'ny lisansinay isan-taogna io. Apetrao ny lalagna fa hoarany antsaka sandavany tompoko. Mangataka ny fanokafanany zotra regionaly miazo ny lalam-pirenena fahadimy mampitoy an'ny Tomasina sy Maroantsetra ary ny lalam-pirenena faharoa mampitoy an'ny Tomasina Moramanga ary Manoro izy ireo. Eo ihany koa ny fangatahana ny anokafana ny lalam-pirenena faha-efatra amby efapolo mampitoy an'ny Moramanga sy Andilamena. Ho azy ireo efa tsy ahitana trangana coronavirus firy aloha ny tanàna ny Tomasina ka tokony hosokafana ny fitaterana. Le kamitsika ny am'izao fa zéro tsisy katsona tamatavy am'izao. Ahoana tsika régional mbola tsy afaka national hoe je suis d'accord hoe ava tamatavy mandeha Tananarivo. Logika zany. Fa ny antsika aketo tamatavy faritra Analanjirofo sy faritra Tsignana tokony hiasa mihitsy asika. Efa nisy ny fampiresahana tamin'ny solteran'ny governoran'ny faritra Atsinanana sy ny filohan'ny fikambanan'ireo kooperativa nanambara ny hitondra ny hetahetan'ireo mpitatitra aty amin'ny fanjakana Foibe ireo soltena amin'ny mpanjakana. Fa volan'ny ankizy ny volana Jona maro ireo hetsika nentina nanamariana izany tamin'ny volana Jona iny. Isan'izay ny fifaninana izay nokarakaraina fa indrindra ny fampahafantarana ny fisian'ny tranokala iray antsoina hoe Arozaza izay fitaovana entina hiadiana amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy arahana ministeran'ny fitsarana ny polisy-pirenena ny gendarmerie ny UNICEF ary ireo mpiara-mombinantoka mpiara-miasa. Anisan'ireo hiara ny herisetra ny ankizy, tsy voaja ny zony amin'ny ankabeny. 5 isanjaton'izy ireo amin'izao fotoana ohatra no hiara ny herisetra, entina namariana ny fankalazana ny iray volan'ny ankizy ny volana Jona lasa teo, dia nosokafana ny tranokala Arozaza izay fitaovana entina hiadiana amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy.
tsy horery-tsony ireo ankizy fa hiara-dalana sy hanampy azy ireo ny mpikambana isan-tsokajiny. Ankizy misitraka ny zony antoky ny ho avy mamiratry ny firenena, izay no teny filamatra nentina nankalazana ny iray volany ankizy. Nisy ny fifaninana izay no karakaraina ho an'ny ankizy rehetra manerana ny nosy, ka ankizy miisa 12 no nahazo ny loka. Fifaninana nanisehatra tamin'ny tononkalo sy sary. Nambara ofisialy moaly moa ny vokatry ny fifaninana teo amin'ireo ankizy ireo. Vaovao hafa kosa indray, manana karazany zava-maniry analy ny azo hitsaboana aretina sy anamboarana lohamenaka isika eto Madagasikara, nametraka rafitra entina ifehezana sy ampifondronana ny fandrarana mahakasika ny fitrandrana lohamenaka. Manoloan'izany ny ministry ny tontolo iainana sy ireo mpitrandraka, tafiditra ao anatin'izany ihany koa ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Raha araka ity vaovao entiny Aina Rabarso sy Anjara Kotonirainy antsika ity. Miisa iray etsy ireo karazany zava-maniry azo hitsaboana aretina sy anamboarana lohamenaka eto Madagasikara, ary maheri ny 3 etsy ireo olona mivelona amin'izany. Maro araka izany ny tombontsoa azo avy amin'ny fitrandrahana lohamenaka. Isan'izany ny lohamenaka azo avy amin'ny jorofo sy ny singa avy amin'ny lavanilina no mibanina ny 570 isan-jato ny vola miditra azo avy amin'ny fivarotana sy ny fanondranana isan-taona eto Madagasikara. Manana andraikitra lehibe noho izany ireo mpitrandraka lohamenaka amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny ala. Isan'izany ny famoleka-kazo mba haharitra sy olovain-jafy ity sy ampiariana ity. Mankasitraka tamin'ny ezaka natao tamin'ny famoleka-kazo ary mbola manentana raha mbola afaka manao 10 fois plus ataovy fa 10 volana io vola ihany koa ilay hoe tokony mba misy ny système-na récompense marina izay. Izany hoe tsika tsy maintsy milalao foana an'io resaka le bâton et la carotte io. Izay ny mampandeha ny ara-tontolo iainana rehefa ny bâton foana fotsiny ampiasaina tsy mandeha, tsy maintsy misy ihany koa ny récompense. Tsy maintsy jerena ihany koa ny ministry ny tontolo iainana ny fiantraikan'ny fitrandrahana lohamenaka amin'ny lafiny sosialy mba hitondra tombony ho an'ireo olona eny fotony, satria isan'ny mamelona fianakaviana maro tokoa ity sehatra iray ity. Ny faniriana ihany koa dia mba ho modely ny fondrom-panondrana lohamenaka eto Madagasikara amin'izay resaka toekarena miantsy izay, mba ianareo no ataona fitantara any amin'ny sehatra hafa hoe jereo ny ezaka atao amin'ny IGM dia irariana tanteraka ny toizan'izay ezaka sy ny fiarahana asa toy izay. Tapaka nandritry ny feonan'ny ministry ny tontolo iainana sy ireo orinasa mpitrandraka lohamenaka ao amin'ny IGM fa apetraka ny plateforme huile essentielle entina ifehezana sy ampifondronana ny fitrandrahana mahakasika ny lohamenaka eto Madagasikara mba ahafahan'ny fanjakana malagasy miaro ny tombotsoan'ny tsirairay izay voakasika ary manome tosika ireo mpandraharaha ireo eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Hoentsika amarana izao vaovao izao ary ity raim-pianakaviana manao antsovonjy amintsika ity mangataka fanampiana amin'ireo malala-tanana ary ny ray aman-dreny rary ny rina nomenjanary izay zazavavy kely vao 2 volana latsaka voaterina findra teny amin'ny hôpitaly HGRA satria tsy vitany hôpitaly tany Moramanga ny fandina tokony atao azy izay vao 2 andro monja naterana dia niditra teny amin'ny hôpitaly. Ankehitriny dia vita ny fandidiana ary efa sitrana somatsara inomenjanahary saingy mbola tsy mahazo mivoaka ny hôpitaly izy raha tsy maefa ireo vola izay lany nandritra ny fotoana nidirany tao amin'ny HGRA izay mitetina 4 tapitrisa mahery eo. Vola manodidina ny 4 tapitrisa eo no tsy maintsy alohan'ny ray aman-dreny Winia ao amin'ny hôpitaly HGRA vao afaka mamonjy ny toerana ny aviany any Mananaravatra izy 3 mianaka. 2 andro nahaterana io Winia kely dia nandosina moka zavatra maitsomaitso ny vavany ka nahiditra hôpitaly avy hatrany. 17 andro niditra hôpitaly tany Moramanga nefa dia tsy maintsy nalefa taty Antananarivo didina no io aretiny io. Tamin'izy voateraka zany mandoa izy zany mandoa dia misy zavatra maitsomaitso mivoaka avy amin'ny vavany dia 2 andro nahaterahany dia efa tafiditra hôpitaly zahay dia rehefa tafiditra hôpitaly dia 14 andro zay tafiditra hôpitaly tao Moramanga dia rehefa tavela tao izay dia tsy vitan'zareo le fandidinan'ilay zaza dia nalefan'zareo niakatra taty zahay dia rehefa tonga taty dia nandoa vola zahay nanao an'ilay action sociale sy ny tariny zay dia
Zahay daholo niantoka ny andro-tena zay tsy manana fianakaviana eto. Mangataka amina fitondrana mba amin'ny fitondram-panjakana sy izay malala-tanana zany zay. Resabola zany zay tena efa lany tanteraka ny ampela-tanana. Ny andro-tena hatrany ny ray aman-dreny niata amin'ny fitsaboana natao rehetra hatrany amboalohany, saingy noho ny tonga teto Antananarivo dia tsy ampy intsony ny eo ampela-tanana ho hatrany ny rainy. Ny 9 Jona 2024 lasa teo no tonga tato amin'ny HGRA ny atelo mianaka ary tokony efa hivoaka tamin'ny afakomaly, saingy noho ny tsy fananana io vola tsy maintsy aloha io dia tsy mbola afaka mody izy ireo ka mangataka fanampiana amin'ireo malala-tanana rehetra mba hanampy amin'izany. Misy numéro téléphone zany aty amina aty, misy Airtel sy M-vola le izy. Dia izay tia hita maso moa zany, izay tia hita mivantana dia amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 no mahazo vanginy zahay. Ho an'izay tia amin'ny vola zany dia afaka alefa amin'ireto numéro reto 034 79 077 99 na 033 18 678 92. Zay zany dia mba misaotra an'izay malala-tanana rehetra sy ny fitondram-panjakana izay hanampy anay zany. Ankoatra io vola efatra tapitrisa io, tsy manana ny sarandalana hoentina mody any manana rahavaratra ihany koa izy telo mianaka. Tsy mahafantatra olona tsy manana fianakaviana izy ireo eto Antananarivo ka miandrandra ny fanampiana avy amin'izay afaka manao izany. Dia iny ankoa no entiko mamarana ny logité tamin'izao hariva izao isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny raha pitso indray amin'ny fotoana iaonanao atao anatin'ny logité amin'ny fito raha sasany hariva veloma tompoko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Luxor, le plaisir du confort. Savony Savim, vitaminy zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny logité. Monto plus, tiamiantsika malagasy. Ankafizo ny Monto plus miaraka amin'ny logité.